Salamo faharoapolo. Ho an'ny mpiventy hira. Salamo nataon'i Davida. Hihaino anao anie ny Tompo amin'ny andro fahoriana. Hitondra anao ho any amin'ny avo anie ny anaran'Andriamanitr'i Jakoba. Hahatonga famonjena ho anao avy amin'ny fitoerana masina anie Izy, ary hanohana anao avy any Ziona. Hahatsiaro ny fanatitra hohaninao rehetra anie Izy, ary hankasitraka ny fanatitra doranao. Hanome anao araka ny fonao anie Izy, ary hahatanteraka ny fisainanao rehetra. Aoka hihoby noho ny famonjena azonao izahay, ary amin'ny anaran'Andriamanitray no hanangananay faneva. Hotanterahin'ny Tompo anie ny angatahinao rehetra. Ankehitriny dia fantatro fa ny Tompo mamonjy ny voahosony. Hamaly azy avy amin'ny lanitry ny fahamasinana Izy, amin'ny herin'ny famonjen'ny tanany ankavanana. Ny sasany mitoky amin'ny kalesy, ary ny sasany amin'ny soavaly. Fa raha izahay kosa, dia ny anaran'ny Tompo Andriamanitray no hoderanay. Ireo dia reraka sady lavo, fa izahay kosa efa mitsangana sy mijoro. Tompo ô, vonjeo ny mpanjaka. Hamaly anay anie izy amin'izay andro iantsoanay azy.